Urban Futsal Indahar vous présente eSport. Ampefaliana tanto plaso favnitsia kontokatranao izay manaraka savaka ny fahita lavitra Kolo TV sanatra ny farany anao anaraka ihany koa ny fandarana eSport. Iatrika fifaninana iraisam-pirenena ny club ny ITF amin'ity taona ity ny fanomanan-tenan'izy ireo amin'izay fifaninana iraisam-pirenena izay eo amin'ny taranja taekwondo no avy hatrany dia hoarahantsika anatin'ity fanatitiana ity. Manomatena fatratra amin'ny fidinana ny tompon-dakan'ny Afrika ny fianakaviam-bean'ny Taekwondo ITF etsy soavinandriana amin'izao fotoana izao. Mivelatra ny fifaninana rehetra ny mpikatroka satria izay nitanjona amin'izay sehatra rehetra isiny ny fifaninana izay. Manomana ny zovetsika izao voalohany indrindra eto amin'ny Sianoso club Kamsoan andray an'ity etsika voalohany ity natomboka izany etsika izany fampiakanana ny fanevam-pirenena izay prinsipa voalohany amin'ny Taekwondo dia ny respect izany. Ao anatin'izay dia misy ny fifaninanana fikarakarana izay amin'ny volana avril ny eliminatoara taterahana ny 28 volana febroary izay taterahana eto amin'ity toerana misy ny Kamsoa ity ihany. Anomanana ny selection izay karakara ny championnat d'Afrika amin'ny volana avril io ihany. Nony amaroany ny mpikatroka ao anatin'ny fianakaviam-bean'ny Taekwondo ITF dia aseho ankalamanjana. No nanaovan'izy ireo ny fanazaratena izay natrehan'ny mpiaia azy ihany koa. Ny tenako moa izany dia sady mpikatroka atao anatin'ny Taekwondo ITF no anisany ihany koa filohan'ny mpikarakara izao hetsika izao. Ny zavatra tao androany ity dia karazana mise au point izany hoe nisy namana posapo mitafita izay nandrato traikefa tany andafindrika tany tany Afrika Atsimo izany dia androany izany mampita izay traikefa izay efa natao izany tamin'ny teo aloha dia mbola toizana androany fizarana traikefa ho an'reto namana rehetrarehetra mpikatroka reto dia isy ny selection izay ho atao afahana miatrika ny Coupe d'Afrika izay ho atao amin'ny volana avril any Pretoria. Dia izany rehetrarehetra izany izany no anisan'ny tafiditra ao anatin'izao fanomanana hetsika izay atao androany izao. Amin'nymasolombavam-bahoaka ny tena izay mpanao lalàna kanefa anisan'ny atao hoe fampandrosoana ny Madagasikara ny fijerevana ny lafiny tafiditra ao anatin'ny fanabeazana ihany koa ny fanatanjahantena izay mampivelatra ny tanora eny fanady atao hoe ny zokonjokony satria betsaka ny atao hoe fa lehibe ao anatin'ny reto dia heverinay fa adidy ihany koa ny mandray andraikitra sy mikarakara ny tanora eo amin'ny lafiny fanatanjahantena dia anisan'ny safidiako izany ity Taekwondo ITF izay hikatroako ity. Nisy ny fifaninana izay natrehan'ny rakotarosoa tafita tany Mozambika sy tany Zimbabwe ihany koa aiza ho aiza ny fampitana izay teknika sy ny taktika ho an'ny mpikatroka malagasy izay. Ny tenako moa izany dia niatrika fiofanina tany Mozambika sy Zimbabwe izay natao tamin'ny faran'ny volana novambra taona lasa teo. Dia ho toy an'izay izany dia nampita izay trakefa izay voaraiko tany aho izany. Ao anatin'izay ny tolona izany, tolona matrogi da arbitrage sy ny resaka teknika spesialy. Dia ao anatin'izay izany ho ampitaina amin'ireto ankizy ireto izay zavatra voaray tao anatin'izay. Nisy moa izany ireo fiovana, tsy hoe fiovana be manahoana moa fa ny Taekwondo ITF dia araka ny fahafantarantsika azy dia ara siantifika. Misy fanavaozana makany amin'ny tsaratsara kokoa izany. Dia ny teknika antsika gasy izany mbola tsy vita mise à jour tao anatin'izay 25 taona lasa izay fa mitidy 25 taona manaraka ity izany dia manaraka ireo fenitra iraisam-pirenena izany tsika malagasy. Mendrandra fantatra ny medaly volamena izany atreto ny fianakaviam-bean'ny mpikatroka rehetra eny anivon'ny Taekwondo ITF eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena indrindraindrindra satria dia feno dia feno izay fiofanana sy ny fampiofanana ho an'ny mpikatroka rehetra ao anatin'izay Taekwondo ITF eto Madagasikara izay. Isan'andro mamelombelona 1100 ariary.
anivelany kosa indray nanjakazaka ny frantsay ny fiadinana ny tompon-daka eran-tany eo amin'ny ski tamin'ity taona 1948 ity. Normalna frantsay Jean-Baptiste Grange ny amboarany fiadinany tompon-daka eran-tany eo amin'ny fikorisan'andranomandry na ny fifaninanana championnat du monde de ski alpin tamin'ity taona 1948 ity. Nialahateo no nahazon'izany tany Etazonia. Tsy hivina fa fandroany amin'ity izao no nahazoany anaram-boninahitra tompon-daka eran-tany taorian'ny taona 1948. Ilay Alemana Dopfer kosa no teo amin'ny laharana faharoa raha I Félix Neurter no teo amin'ny laharana fahatelo. Farany ireto fanadidiana manaraka ireto kosa indray dia iompana bebe koa amin'ny maresaka iraisam-pirenena eo amin'ny tournée baolina kitra any ivelany any. Tomboka androany ny ampavalon-dalana amin'ny fiadinany amboaran'i Eoropa eo amin'ny baolina kitra na ny Ligue des Champions. Hifandona amin'izany ny PSG sy ny Chelsea, izay fiona nanafanany lalao ao amin'ny Parc des Princes. Fifandonan'ny Donetsk amin'ny Bayern de Munich kosa no amin'ny kianjan'ny Arena. Andrasana moa izay ovalan'ireo fionan'ireo. Fantatra nandritra ny fandaharan'ny fahitalavitra iray tany ivelany ny alahady alina teo fa mety andaony OM ny rakiraka vonin'ity ekipa ity dia io André Ayou. Antony ny fahasahirana anara-bola izay sedrain'ny ekipa nisy fotoana ka nanano sarotra ny OM teo amin'ny fandoavan'ny karama hoy André Ayou nanazava. Tsy mbola tapaka nefa ny fotoana elany tsy ho amin'ny OM intsony. Na eo koa aza nefa izany rehetra izany dia nilaza ity rakiraka fonin'ny ekipa ity fa tsy manana olana na disadisa amin'ny fifandraisana ao amin'ny filohan'ny club atreto. Atreto ny fotoanantsika toplasy tompovavy mankasitraka anao tsy nisaraka tamin'ny tenako rapitso indray ny fotoanantsika manaraka amin'ny 7:30 eto amin'ny fahitalavitra Kolo TV mandrapitafary tompoko. C'était iSport avec Urban Futsal.